Ao anatin'izay tontolo politika izay hatrany dia tokony asiana tovana na additif ny tondrozotra hivoahana amin'ny krizy mba hahafahana mifehy ny vanim-potoana aorianan'ny fifidianana satria misy ilay antsoina hoe vide juridique araka ny nambaran'ny filohan'ny CDE na ilay antsoina hoe Club Développement et Éthique. Fanampim-panazavana. Zavatra tena ngeza be resahana foana hoa de le vide juridique misy. Ohatran'izao manko le zavatra misy, tapitra ny feuille de route an, de manomboka eo an de tsisy feuille de route tsony, zany hoe tsy afaka mi-invoquer feuille de route tsony zany ze olona lany eo. Le constitution an. Vaovao ze nilaniana par refe voie referendaire an, hozy izy Jean Eric Rakotoarisoa hoe ah morne io constitution io, ataoko ny traduction littera za tsy andeha hivilivily anona fa tonga de hozy ah tsisy constitution zany, ze lany eo zany an dikan'zany an non seulement izy tsisy feuille de route anona fa tsisy constitution, zany hoe afaka manao an'ze danin'ny kibony izy. Moa ve azo avela amina fahendreny izay ho lany eo fotsiny izany? Izay izany no resakitsika Malagasy hatreto hoe avela amin'ny fahendreny izay lany eo ny zavatra apetraka ohatran'izany, ny règle du jeu alohan'ny zavatra misy tokony efa mipetraka ny règle du jeu. Dia izay no angatahanay CDE hoe le izy anie tsotra, izay anie manana tokony hisy imagination dia proposition anay anakiray. Zay moa proposition hitanay hoe anona indrindra, le izy sady misy tokony ho amender-na fotsiny feuille de route, folo ny entité ny signataire ny feuille de route, maninona tsy io ihany no atao hoe ampiana asiana additif de ao anatiny ao no mi-regler ny problema post électoral.